Andriamanitra ireny ny voninahitra amin'ny anaran'ny ary ny fanahy masina. Amen.
Ary Jehovah tompony maro anao fanasana ho an'ny fiaina rehetra eto amin'ity tendrombohitra ity, dia fanasana amin'ny zavatra matavy, fanasana amin'ny divay efa niotrika ela, zavatra matavy sy betsoka, divay efa niotrika ela sady voadio tsara. Ary foanana eto amin'ity tendrombohitra ity ny sarona izay manarina ny olona rehetra sy ny rakotra izay arakotra ny firenena rehetra, ho foanany tsy hisy mandrakizay ny fahafatesana. Ary Jehovah tompo hamafa ny ranomaso amin'ny tava rehetra sady hafatondro maso ny olona rehetra amin'ny tany rehetra, fa Jehovah nefa miteny amen. Mivelatra manolo-antsika izao fanasana masina izao, izay manambara ny fahasoavan'Andriamanitra hita maso sy azo tsapain-tanina ka hasandrato amin'ny tompo ny fonareo. Fantatra efa tompony tompo mpanjaka ny mpanjaka ianao, Andriamanitra avy amin'ny Andriamanitra, miray amin'Andriamanitra amin'ny zavatra rehetra nateraka fa tsy natao. Izany Jesosy Kristy izany dia memboninaatra isanandro ny kerubim sy ny serafim mirakotry ny elany, no reo anjely tsy omby alinalina ny mpaminany ny apôstôly ny martiora, ary olom-boavitra razany mino efa tonga any aminao. Koa mianta aminao zay mba hiombona amin'ny feno marobe nan-danitra amin'ny fanjakana sy ny fibiana masina manao hoe: Oresika teny fanorenana izao sakramenta masina izao. Fa Jesosy tompo tamin'ny alina izay namadihana azy dia nandray ny mofo, ary efa nisaotra izy dia nivakiny, ka hoy izy: ray santiny tenako izay omenao anareo, izao no atao fahatsarovana. Dia araka izany koa ny kapoaka rehefa nihinana dia hoy izy: mitroy amin'ity anareo rehetra fa ity ny rako, dia ny amin'ny fanekena vaovao izay alatsaka ho an'ny rehetra ho fambelan-keloka. Izao natao fahatsiarovana na oviana no misotro ianareo. Fa na oviana ianareo ny mihinana itony mofo itony sy misotro amin'ny kapoaka, dia manambara ilay fahafatesan'ny tompo ianareo mandra-piavo. Hivavaka isika atsiarina sa mpamonjeny Kristy sady hangataka ny fanahy masina. Re tompo ranaizy nan-danitra indreto izay manao ny fahatsarovana nahatongavany zanaka olona, ny fihinanam-biliny Betlahema, ny fijalian'ny fahafatesany fitsangana amin'ny toeran'ny maty. Izy niakatra tamboninaatra ary mifona eo ankavanany ray, miandry sy mitalohan'ny firenany tokoa izahay, koa ankehitriny mba afenony voninahitra ny fanatim-pisaoranay. Da io tanteraka sakramenta masina izao, hoendry Kristy le tokona, Kristy le tanteraka, Kristy le naterina indray mandeha monjo anay teo amin'ny azo fijaliana. Ry tompo ray anan-danitro, oka hiasa aminay ny fanahy masina, le fanahy mahary, mamelona, manamasina, manome anay ny zava-panahy rehetra. Izany fanazany nomeo anay ahatsarovana tafamaray marina tokoa amin'ny nofo mandany Kristy rehefa miombona amin'ny mofo sy ny divay izay. Ka mianta aminao izay ry fanahy masina, hamasiny ny mofo manambara amin'ny tenan'i Kristy, hamasiny toraka izany ny divay manambara ny rany Kristy. Fa nao Andriamanitra kosa tanteraka ny teny zanako malalanao, satria amin'ny alalan'ny Kristy sy miaraka amin'ny Kristy, ho aminao Andriamanitra raitsy tokoa, mba mifiraisina amin'ny fanahy masina ny laza sy ny voninahitra rehetra mandrakizay. Amen. Ny mofo izay vakiantsika dia firaisana amin'ny tenan Jesosy Kristy tompontsika, izay nivakiana ho antsika, satria iray ihany ny mofo isika koa dia tena iray ihany na dia maro aza, fa isika rehetra dia samy mandray amin'izany mofo iray izany avokoa. Ny kapoaka ny fisaorana izay isaorantsika dia firaisana amin'ny ranon'i Jesosy Kristy tompontsika, ny rano fanekena vaovao izay nalatsaka ho antsika. Hoe Jesosy Kristy tompo andeha fefa voatra avokoa izao ny zavatra rehetra. Amen. Mipetraka tsika amin'ny fizaran'ny mofo sy ny kapoaka amin'ny hira voalahatra.
Lazarao amin'ilay zanak'Andriamanitra izay maniry ny voninahitr'Andriamanitra amin'ny fiainany. Amen.
ka isika ompoan'ny fanetretena manao hoe tompo tsy mendrika ny atao hoe sanaka tompo tsy mendrika ny tena tompo tsy mendrika ny manomeza mofonaina tompo ao tanjakay. Jesosy Kristy ilay mandeha ny voninany amin'ny fiainany mpino. Raiso antiny tena koa izao no atao fahatsarovana. Jesosy no raha nosono nataonao avotray. Tsara marina hoe sotroanareo rehetra ity fahitin-drako dia ny amin'ny fanekena vaovao izay alatsaka ho an'ny maro famelan-keloka izao natao fahatsiarovana na oviana no misotro ianareo. Misaotra anao zay tompo fahevinandray araka izay mety izao sakramenta masina izao. Any mpanahy mahavoky izany ary sakafo mifanjakany lanitra satria ombonanay aminao mivoninahitra ao amin'izay vaovao amin'ny fanjakanao rahatra izay. Misaotra tompoany amin'ny voninahitra ao, mamy ny fitianao. Amen. Hoe Jesosy Kristy amintsika, fa ianao kosa raha mivavaka dia midira ao anatin'ny efitranonao, ka rehefa voarindrinao ny varavaranao dia mivavaha amin'ny ray ianao izay ao amin'ny mangingina, ka ny ray ianao izay mahita ao amin'ny mangingina no hamaly anao. Amen. Ipetraka amin'ny fifaliana isika no ny rakim-pisaorana amin'ny ira-voalahatra.
iaro anareo ampamirapirina ny tavana aminareo aneny tompo ka iantra anareo anandratra ny tavana aminareo aneny tompo ka anome anareo fiadana. Petraka isika. Ho an'Andriamanitra irery ny voninahitra amin'ny anaran'ny Ray sy ny Zanaka